Angamba aloha dia misaotra an'ireto mponina marobe tonga nanotrona antsika teto amin'ity toerana misy ny HEC mahafinaritra ity. Iarahantsika mahalala moa fa dia izay tonga farany manatitra farany no voalohany. Ary izay ho tonga voalohany ho tratra farany. Za dia miantso ary manao antso avo ho an'ny fahendren'ireo ao amin'ny cour électorale spéciale mba hijery Atsakany sy andavany ary fantatsika ny fahendren'izy ireo fa dia hijery amin'ny hitsiny sy ny rariny amin'ireo hisehoantsika amin'ity resaka fifidianana ity. Lazainao teo momba ny hoe antoko, heveriko fa ny antoko tgv tsisy mipika, eo tsy marina izany fa dia ny antoko dia ao tsara daholo izy mianakavy. Izay angambany.